Raha nanginana andritry ny fetin'ny farantaona teo ny vondron'olo tsotra dia hiverina hitsory kosa hiatrika ity taona vaovao ity. Amin'ny fivoriana ho tanterahan'izy ireo ny asabotsy ho avy izao no anamaritana ny toeran'ny hetsika manoloana ny toetra raha politika eto amin'ny fitenena. Fanazavana mahakasika an'izay tenandriamatoa Jean-Louis Rasolo Arimanana, mpikambana eo anivon'ny vôty. Izay vondron'olo tsotra na vôty manerana Madagasikara dia nandinitena nandritra izay ray volana nisiny fety izay, ka efa tapitra moa izay ny fety a, dia nanao fotoana izay a iarahana mifampiaraba firarintsoa amin'izao taom-baovao izao a ny vôty manerana Madagasikara. Izany dia atao amin'ny asabotsy amin'ny ray sasany ka fotoana eo amina logaroa 67 hektara atsimo. Eo izany dia anasana ny olontsotra rehetra izay mitovy fomba fijery aminay vôty mba ho tonga amin'io fotoana io, mba ho marim-potoana zany amin'io ray sasany io. Fa amin'io fotoana io zany no andiniantsika nilalaka izorana vaovao ataon'ny vôty, dia mankasika ny raharaham-pirenena sy izay tolona ho atrehan'ny vôty, ka dia entanintsika mianakavy a ho tonga amin'izay fifampiarabana firarintsoa izay. Amin'io ihany koa dia isy loparentasy andiniana akana ny hevitry ny tsirairay a na avy any amin'ny faritra mahakasika ny itondranany tolona, dia izay zavatra iny mazava dehibe a anio fotoana io a, ka dia manantena ny fahatongavantsika mianakavy. Faharoa manarakaraka izany dia isy ihany koa fandarana manokana izay ataon'ny tompony andraikitry ny vôty a ataon'ny fandarana amin'ny MaTV, ka dia anentanana antsika ihany koa mba anaraka an'izay satria amin'izay fandarana manokana izay a no ilazany ny vôty ny ambangovangony ny izay tolona ho atrehany sy ny hetsika ho ataon'ny vôty, ka dia manantena antsika mianakavy a ho tonga sy heno amin'izany zavatra izany izay nambara teo izay.